Faly ny tegnako manambala tsara anareo jiaby tsy ankanavaka ny any ty zay mahita ity vidéo ity. Ya, vidéo ty zany karazagna hafatra na message tiako partagena aminareo lohan'ny mpanohitra, sefosefon'ny mpanohitra na nareo mpitariky fanoherana jiaby a Madagasikara zay mahakasika ny fifidianana ben'ny tanàna nandalo izy. Erreur-nareo a, erreur-nareo mpanohitra anisany namparesy anareo candidat ny maire anareo marobe resy io. Zao ny erreur-nareo. Anareo zegny, anareo mpanohitra, anareo rehefa andavanandro nareo mahay mitambatra, mahay miray hina anareo rehefa andavanandro. Fa problème-nareo ka fa avy fifidianana, rehefa tonga ny fifidianana, anareo igny mitsipatsipaka karaha laoko torana igny, mitsipatsipaka, miady an-tragno, misarasaraka anareo, samby te hilatsaka, samby te hagnano candidat, samby te ho lany. Ao koa ny sasany zany samby te hametraka ny olona tiany atao candidat. Zegny erreur-nareo mpanohitra anisany, maro erreur fa zegny anisany maventy. Ya, lasa mizarazara vatonareo. Ya, na ny vahoaka miara-dia aminareo, ny vahoaka magnaraka anareo anie lasa miasa saina, mijaly menimeny, misavoritaka saignindreo satria tsy haindreo iza aminareo ny andeha fidindreo. Ya, anareo mpitariky misaratsaraka ke, samy amin'ny candidat anazy, samy aty, samy manolotra olo tiany. Eo amizay anareo agnatin'ny propagande iny koa famelo koa. Anareo samy mpanohitra, mifamelo koa anareo samy mpanohitra. Ya. Manohitra ny mpanohitra, mpanohitra. Raha hitantsika jiaby zegny, c'est grave. De misy nakivy ny vahoaka hifidy anareo, misy tsy fidy feky izy. Ah, nisaratsaraka koa olo aby ty, zareo tsy mifidy. Ya. Par contre, tsy mba hitanareo ny adversaire anareo. Adversaire anareo io matanjaka déjà ireo. Zareo mitambatra, na IRMAR, na TGV, na MAPAR, mitambatra raiky reo manohana candidat tokana orange tohanandreo jiaby. Ka regny vatondreo mitambatra, vahoakandreo, militant-ndreo zegny mitambatra le vato. Fa ninareo mpanohitra ndraiky nisarasaraka, samby te hilatsaka, samby te ho lany, samby te hametraka candidat tiany. Ha, union fait la force. Misarasaraka vatonareo. Hitantsika fo ta Majunga. Ta Majunga. Ny firaisankina nanolotra président Rivo Rakotovao. Firaisankina miaraka amin'ny HVM. Ato koa zegny Prositeny Afakandro Christian, député Afakandro Christian, pardon, nanao ny candidat anazy hafa efa izy hoe anatin'ny firaisankina koa. Tanareo raha karakara zegny, raha ohatra ndraiky zegny anareo igny zegny mba nisafidy par exemple zegny candidat napetraka ny firaisankina président Rivo Rakotovao de député Afakandro Christian amizay tonga de nanaogna ny poussé i Rivo Rakotovao, lany malalaka Rivo Rakotovao igny, tsy lany aby, tsy lany maire dadiny koa zegny nitambatra karaha zegny zany ny anareo mpanohitry ta Majunga igny, défaite nareo igny, erreur maventy. Ya, leçon igny, leçon igny raha boka Tananarivo koa pareil. Tananarivo ny candidat mpanjakana, candidat tokana madame Arilala, paf, ny anareo mpanohitra ato afaky misy ry Gasikara, misy ry Tahina, misy Tojo Ravalomanana, nefa anareo mpanohitra ohatra hoe nitambatra par exemple hoe zao ma favori nahazo vato betsaka taminareo i Tojo Ravalomanana koa nitohagna anareo jiaby. I Tahina, i Gasikara tsy nilatsaka fa nanogna Tojo Ravalomanana, lany soamantsara, lany malalaka i Tojo Ravalomanana. Zay. Eo amizay nareo reo savoritika, oh nisy hala-bato, oh zao sy zao, za tsy miteny hoe ke tsisy ny hala-bato azafady. Ary za tsy andeha hiteny aminareo koa misy ny hala-bato, non, parce que tsy anagnako preuve na misy ny hala-bato na tsisy, fa erreur ankiniky zay ny erreur. Zo nareo koa nitambatra, vatonareo koa nivory. Nahazo vato betsaka baka nareo, dikan'izay na misy ny hala-bato, vatonareo koa ambony io tsy voaova ohatra ny hitantsika maire ta Diego, maire any Diego hitanareo Jean Luc pape largement fandreseny, tsisy hala-bato zegny tany sa karakory, tsy haiko ino mahatonga anareo karaha io. Tsy haiko na fitiavan-tegna entre anareo samby anareo, tsy haiko na fitiavagna seza entre anareo samby anareo, na koa tsy haiko hoe misy voa karama na nahazo vola ambadiky sasatsasiny aminareo ao. De misaratsaraka amizay, manao exprès misaratsaraka, fa zay fo zany erreur anareo, anisany erreur anareo. Hafa moa fifidianana igny, raha ohatra hoe fifidianana mba misy deuxième tour, fifidianana ben'ny tanàna igny, oui, mba azo ekena hoe ah, andao tsika hisaratsaraka fa de amy finaly raiky amitsika le favori koa miakatra finaly, igny zany tohanantsika jiaby. Fa le raha tsisy deuxième tour fa premier tour fifidianana ny maire, nareo nisaratsaraka. Nahazo vangany candidat adversaire nareo, candidat tokana. Bon, zegny izy ke, zegny erreur anareo, anareo mpanohitra. Andavanandro anareo mahay mitambatra, mahay miray hina, ka fa tonga ny fifidianana anareo misavoritika, samy te hilatsika aby ny sasany, ao koa ny sasany samy te hanolotra candidat tiany. Vakivaky anareo. Union fait la force. Ya, zay mitambatra vato, firaisankina no hery. Zegny izy raha afaka aby, merci nareo mitandregny, igny fo message alefako aminareo mpanohitra. Ke anareo mahita vidéo ty, partager amin'ny mpanohitra zegny hitanareo mba leçon ho andreo. Bisous amin'ny magnaraka indray.